azy ny eritreriny nogadrainy sy notereny. Tsy handady lajiry sarisy osombovoky ny tany, fa nodakany sy natorany ary nitsofiny toa volomborona. Irahin'ity fidanitra ihany tampon-tendrombohitra. Amin'izay hoy le nofinofy ny adaladala angamba raha tsy ahoroka anjely mba hanafosafo anany ihany lambin'ny rahona. Saingy toa rediredy avokoa izany, rediredy ho amainin-dohataona. Saingy toa nofinofy tsisy fotony izany, nofinirinin'ireo mpiantsa velon-kira. Ny azy ny fony, ngeza lavitra no nitsinainy, Naniriny fenoim-pitiavana ny voahary manontolo. Lalàna vavy vato fasika foto-kazo voninkazo nokasainy horohana sy fantsihan-teny hoe tiako manontolo. Fa amin'izay hoy le fo nipelipelika sy kaondrana hiombon'iza miaty nanakendry izay hondrafana lavorary izay jerena. Lamba hono rediredy izany, rediredy faondriky ampavaratra. Nofinofy aterabe no manao ampararano, rindram-bavak'ireo mpiantsa velon-kira. Ny azy izay lazainy kiniana fa hoe savon-danitra, n'inon'inona ataony disoina fa hoe tsy mariram-pitombenana. Saingy na i Kristy, Mohamady, Bouddha, Zarathustra sy ny sisa ka fa vaky loha, vaky tratra, vaky sina tsakana, zay vao vaky lela. K'iza hoy ny mpanatsatso fandoto iray tandro kosa izay ialahy no hiambo hanoro lalana ireo mihepa-kibo manano io lasa mpitsiky jaoridira raha maraina. Eny hoy aho, angamba rediredy ny azy. Rediredy miantso sofina nongilana. Eny hoy aho, angamba nofinofy. Zary tsiokan'ireo mpiantsa velon-kira. Miala tsiny miala fondro ny poa-tsatroka salohy fito tompoko fa vaky ny lela fanitaran-kevitra ko angatahana anjara kabary afatrafatra toraka pony mahalala. Manao azafady fiteny vaombe zanaka lasaty tsirik'andro maraina tompon'anjomara fanaira ny foazan'ny gasy teny maneno akoho. Misy ireo mitory ampahany marina izay tsy henointsika akory satria isika rehetra samy mafy sofina, mpanampin-tsofina, tsy manala tain-tsofina, minia tsy mahare mba afaha-mangalatra, mamitaka ny osa, mambotry kamboty, anaovan-drisoriso, kolikoly maloto, tsy afera masiso, fa be takolaka i Vratsinay tsy zaozaona. Henoy aho, Olay mpiantsa velon-kira. Henoy aho, Olay mpiantsa velon-kira. Miala tsiny miala fondro ny poa-tsatroka salohy fito tompoko fa tany voasina nofinidin-janahary Madagasikara ka leo ahy hiala nenina fody fanahy aponareo mahalala. Misy ireo mitory ampahany marina miezaka anitsy izay mibirioka tsy henointsika akory. Ao ireo mitory ny tenin'ny Tompo hatreny an-dalambe, todi-baton'Ambondrona sy Antaninarenina dia esointsika rehetra fa ao dia kravaty ambony lobaka tota sy lany vodi-kiraro ka hatramin'ny filazantsara nihetsika lamosina. Ao ireo mpangataka an-dalambe malala ny ngidiny farany mafy sy ny tena ngidiny izany hoe ngidiny nefa matevi-tsodrano rehefa sendra 20 mba fointsika izay mitady ny arivo sy an'aliny takalony izahay. Ao ireo milaza ny ampitso taratry ny maly amin'ny toko tsikidy toy ny mpanandro mpimasy ombiatsy ohatra fotsy manjaka velona sy ireo mpiandry doany mpanasina dadina andriamanjaka fa ireo no mibaby ny hasina ireto mparajana reto. Henoy aho, Olay mpiantsa velon-kira. Henoy aho, Olay mpiantsa velon-kira. Ao ireo mpanandratra soatoavina mpikaroka fototra tena mahagasy mpampita ny hafatra nentim-paharazana, maro ny ohatra velona sambo masina taniko, miala tsiny raha nonina anarana tompoko. Ao mpikaroka toa an-dRamiaramanana. Ao mpampita toa an-dRicky. Ao mpandrangotra toa an-dry Samoela. Ao mpiangola fiteny mankamora tsy taitra avy ny teny malefaky ny kristianina toa an'i Poopy tsy Antatiana ao mpanangana sekta toa an'i Dadamanana izay nomezantsika fony izy nilatsaka ho filoham-pirenena. Miala tsiny miala vondro ny poatsatroka salohy fito tompoko fa ny teny diso ny tsy mba kabariko raha vaky ny lely hitory kilema tsy hitavozavoza sao laozan'ny namana. Mihamaro hatrany ny mpampandradrisa sy mpamahan-dalitra ka leo tsy ho tsiniko ny hitoreo ilay lapaladisa mahatsiaro tena ho gasy. Ampy izay ny masobe tsy mahita, ny fo morisendoatra tsy ananan-tsaina mandinika, koran-kibo tsy feno na mafy sofina nefo tsy feno na be ahiahy nefo tsy velona na very anjara ry io ny teny kivalavala ao kivarina akato f'izaho zarina tsinjovy mandeha vavanareo. Henoy aho Olay mpiantsa velon-kira Henoy aho Olay mpiantsa velon-kira Ny hazo an'ny fony ngeza lavitra noho ny tsinainy Niriny fenoim-pitiavana ny voahary manontolo Na lahy na vavy vato fasika foto-kazo voninkazo Ka sahy norohana sy fantsian-teny hoe tiako manontolo.